Hiroso amin'ny fanasaziana ireo operatera ny ministeran'ny posta sy ny fifandraisan-davitra sy ny arteky raha tsy miverina amin'ny sarany teo aloha ny connexion internet hoy ny ministra ny tompon'andraikitra androany. Be dia be moa ny zavatra horesantsika ato anatiny ity video anankiray ity sy ny ireo zavatra rehetra mandalo ao anosy Madagasikara. Fa mialohan'ny hiresantsika izany aloha dia toy ny mahazatra ary tsy vaovao aminareo rehetra ny hoe azadino ny miabonin'ny sainna tsika indrindra ianareo izay vao tonga soa ato anatiny ity sainna ity dia abonen'ny sainna ary asio izay man video apetraho ihany koa ny kommentaira. Ndeha ary ataontsika izany fanaovana abonnement izany, mialohany hirisoantsika amin'ny tena votoatin-dresaka ataontsika ato anatiny ity video anankiray ity. Ndao ary antsika azy indray ato anatin'ity video ity dia resaka Miara Velson. Nilaza moa nisakaizany fa tsy nahy ny navoadona any Miara Velson. Ny haiko fa nandona any Mia nisakaizany fa nomarihiny fa tsy nahy izany. Raha ny fitantarany iray ny Mia androany nangataka ny hanasokajiana izany holozam-pifamoivoizana tsotra kosa ity sakaizany Mia voampanga ho namono azy ity raha toa ka nivony olona no lohampiampangana hanenjehana azy. Anisany tena nahoraka moa iny vaovao anankiray iny koa dia izany indrindra no hizaranay izany aminareo rehetra ato. Ndeha ary hidirantsika indray ny hafatra izay nomeny Gottlieb. Hoy Gottlieb, tantara traziky mafy tena mafy hoy hafatra izay nomeny Gottlieb. Tsy any amin'ilay akta loatra intsony no tiako hidirana, mbola eo ny fanadihadiana hoy hafatra hatrany izay nataony. Efa hita sokitra ihany ny valiny fa momba ny manodidina ireo olona izay atao hoe protagonista amin'ny ilay izy. Mafy ho an'ny fianakaviany namoy zanaka, havana tena mafy ary ny fotoana no hanampy fa raha ny alahelo dia tsy hay saintsainana. Nony zany dia mankahery andrizareo fa teny ihany izany hoy hafatra hatrany izay nomeny. Mafy ho an'ny ankohonana sy fianakaviany vororohy, mandeha ny resaka hindratra sy sanganehana, menatra ary malahelo sady mametra mpanontaniana maro. Ireo fanontaniana maro izay apetraka moa dia sarobaliana hoy izy hatrany, tsy mahatony ny saina ary tsy maintsy atrihina ny ho avy. Hiatrika ny prosedira samihafa izy ireo ho avy ny fotoana hifanatrika hifanehatra. Mafy izany, mirary fiononana ho any namoy ny zanaka, manokatra ady hevitra foana momba ny fitaizana, hahamafy ny saina sy ny toetra. Fa kely foana ny mampiova tanteraka ny ho avy amin'ny fiainana hoy izy hatrany raha nanome hafatra. Izay moa ny hafatra izay nomeny Gottlieb koa dia afaka isaintsainana ary afaka isaintsainany rehetra moa izany hafatra izany. Izay moa ny mikasika hafatra izay nomeny Gottlieb izay ndeha isika hiditra kely amin'ny vaovao hafa manaraka indray. Ity vaovao anankiray ity moa dia any amin'ny renivohitra faritra Sofia, tsy aiza moa izany fa Antsohihy. Vola efatra tapitrisa ariary adino tao anaty taxi naveriny mpamily amin'ny tompony moa izany vola efatra tapitrisa ariary izany. Tratra ariva avy nivarotra ilay ramatoa nitondra vola efatra tapitrisa ariary ka nandeha taxi ho tany Antsohihy. Noho ny hamehana nefa dia adino tao anatin'ny fiara ilay poketra nisy vola. Notehirizin'ny mpamily izany vola izany nandritra ny alina ary noresahany tamin'ny sindikata sivila Antsohihy ka ny maraina no naveriny amin'ny tompony. Izany moa ny zavanitranga sy zavanisy tany amin'ny renivohitra faritra Sofia Antsohihy ary isaorana manokana moa ny soferan'ny taxi izay tena nanana fahendrena ary nanana ny fo madio ka namerina indray izany vola izany tany amin'ny tompony. Rehefa voalaza ary ny mikasika an'izany dia andeha isika hiresaka kely indray mikasika any Jirama. Ho tapaka mifandimby ny jiro ao Antananarivo satria misedra olana amin'ny fitaterana solika mavesatra avy Toamasina ny mpiara mombonantoka amin'ny Jirama. Tsy mahavaly ny filany famokarana herinaratra ireo solika tonga noho ny tsy fampiany ireo kamion mpitatitra. Noho izany dia hiroso amin'ny fatapanjiro mifandimby arak'izany ny orinasa. Ny atoandro
andro eo anelanelany amin'ny roa ora sy sasany sy amin'ny dimy ora ary ny alina amin'ny roa ambin'ny folo ora ka hatramin'ny roa ora sy sasany maraina. Misy kosa ny amin'ny roa ora sy sasany maraina ka hatramin'ny efatra ora maraina. No ezahana izany mba tsy hanelingelina ny fizotran'ny fanadinana bakalorea hoy hafatra hatrany izay nomeny JIRAMA. Zay moa ny mikasika ny jiro sy rano malagasy koa dia ampahafantarina ianareo rehetra. Ndeha resika hiresaka kely mikasika any mpanakanto any saity. Mpanakanto any saity moa dia nandefa hafatra ho any vady andefa mandriny ka ho resantsika kely vetivety moa izany hafatra izay nomeny mpanakanto any saity izany. Félicitations vadiko, bokotra dimy na hoe 5 bouton vaovao mahafaly be ary misaotra an'Andriamanitra hoy hafatra izay nomeny any saity. Malahelo zaho tsy tagnilanao tamin'ity andro lehibe ho anao ity ka ity publication ity no hany mba ko anehoako ny hafaliako amin'ny fahasoavana azonao ity ry vadiko. Izany moa ny hafatra izay nomeny anisety ho an'ny vady andefa mandriny. Misy ndrota amin'ny avondrindra ary mankahery sy mirary soa ho anao avita ny adidy sy andraikitra rehetra miandry anao. Ity hitantsika amin'ny sary ity moa dia vady ny mpanakanto anisety ka io no antony ilazany hoe félicitations vadiko ary misy ndrota amin'ny avondrindra ary nankahiriziny sy nirariny soa havita adidy sy andraikitra rehetra izay miandry azy. Ny manaraka ihany koa dia hidirantsika kely ny hafatra izay nomeny ity namana ity. Toy izao moa ny hafatra izay nomeny ity namana solona valina ity: if the truth shall kill them, let them die. Izany no anisan'ny hafatra izay nomeny, izay midika amin'ny teny gasy hoe raha toa ka ny fahamarinana no hamono izy ireo dia avelao zareo ho faty. Hafatra moa izany sady sarisarinteny koa dia ampilazaina aminareo foana izany mba hoentiny rehetra misaintsaina. Ity hitantsika amin'ny sary ity indray dia Jocelyne Maxime iara mahafantatra satria anisan'ny olona izay tena manana ny lazany amin'ny firenena. Ity moa dia sary tany ivelany ohatrany hoe tany a Paris, sary ny fialan-tsasatra fa reraka ny asa. Zarainay moa ireto sary ireto satria anisan'ny sary izay tena mahafinaritra ity sary ny solombavambahoaka Jocelyne Maxime ity. Ny resantsika manaraka indray dia ity olona hitantsika amin'ny sary ity nandefa hafatra moa ity namana ity ho an'ny pejy serasera madamo iantefany hafatra izay nomeny. Hoy izy nilaza hoe mbola kandrabe ato manasa vilia fa avoahy lay invitation andrajoelina avy amin'ny Macron zany jerenay ry serasera madao. Feno ny komanteranareo ato nefa tsotra de tsotra avoahy ny invitation. Izany moa ny hafatra izay nomeny ity namana ity ho an'ny pejy serasera mada. Io namana io moa dia anisan'ny mifamaly foana amin'ny pejy serasera mada ary serasera mada ihany koa dia tsy mitsahatra mandrangitra io namana io ka iny izy mbola mifampiantso izy ireo hoe avoahy ny invitation rajoelina avy amin'ny Macron izany. Zay koa ny namarana ny video antsika ary tompoko vavy sy tompoko lahy koa dia ankasitrahana erampo erantsaina ianareo rehetra navitany hain'ny video hatramin'ny farany ary mbola manasa sy manentana anareo rehetra ny mbola hanaraka ny video manaraka izay alatsaka misesisesy ato. Zay fa tsy ataonay lava ny resaka hametra beloma izahay ody izahay sao dia fa ianareo kosa mazotoa amin'ny zavatra rehetra izay kinasa veloma vetivety fa tsy hoe veloma mandrakizay amin'ny manaraka indray no manao ny misimisy gaby hoe tsao tsao.